Ry Renin'Andriamanitro ô. Ry Renin'Andriamanitro ô. Midera Anao zahay e. Midera Anao zahay e. Fa Izy ilay mahefa. Fa Izy ilay mahefa ka nahary ny tontolo e. Namolavola vatana natokany ho Anao e. Hiteraka ny zanak'Andriamanitra rehetra. Hiteraka ny zanak'Andriamanitra rehetra. Reny ry Maria, Eva vaovao. Natokan'Andriamanitra ho reniny ianao e. Ny fony be fitiavana nafindrany aminao e. Ka entina hanasavana an'izao tontolo izao e. Entina hanasavana an'izao tontolo izao e. Ry Renin'Andriamanitro ô. Ry Renin'Andriamanitro ô. Midera Anao zahay e. Midera Anao zahay e. Fa Izy ilay nifantina. Fa Izy ilay nifantina ny razanao fahiny e. Nanorana ambahiny izay voalaza taminao hoe. Ka ino koa ny zanak'Andriamanitra rehetra. Ino koa ny zanak'Andriamanitra rehetra. Eny ry Maria, Eva vaovao. Natokan'Andriamanitra ho reniny ianao hoe. Ny fony be fitiavana nafindrany aminao e. Ka entiny hanasoavana an'izao tontolo izao e. Entiny hanasoavana an'izao tontolo izao e. Ry Renin'Andriamanitro ô. Ry Renin'Andriamanitro ô. Hidera Anao zahay. Hidera Anao zahay e. Fa Izy ilay tsy miova. Fa Izy ilay tsy miova raha nanao fifanekena e. Nanampy anao hijoro sy hanantena am-pitokiana e. Ho taratry ny zanak'Andriamanitra rehetra. Taratry ny zanak'Andriamanitra rehetra. Eny ry Maria, Eva vaovao. Natokan'Andriamanitra ho reniny ianao e. Ny fony be fitiavana nafindrany aminao e. Ka nentiny hanasoavana an'izao tontolo izao e. Nentiny hanasoavana an'izao tontolo izao e.